Tohizako hatrany le fankasitrahana an'i Luc Hervé. Ary izaho koa dia agnisan'ny faly sady mampirisika ny Andriamatoa Luc Hervé hatrany. Zaho Luc Hervé a, dia mampitondra hafatra ho anao manokana za any Toulouse, any France. Za dia agnisan'ny namanao ary pour le zavatra niteneninao. Za manko olo malaky resy lahatra zao. Tsy hoe resy lahatsa amle teny poripory sy le tengoneny sy le lelin'amboaraza. Za tsy resy lahatsa amreny, am maha mpanompon'Andriamanitra sy irak'Andriamanitra ahy. Za aloha tsy resy lahatsa, tsy d'accord za amle resaka pory eh, tsy d'accord za amle resaka lelin'amboaraza sy le ompaompa zany tsy d'accord amreny. Fa le zavatra mahafaly anakahy zany, le fitsanganan'i Andriamatoa Luc Hervé a, mitaky fivoarana ho an'ny firenenantsika. Ary mitaky fanafoanana ny tsinjy azo lena. Za nge tena faly amzany e! Tsy haiko aloha nareo vahoaka malagasy e! Fa zaho manokana zany tena faly aho amle zavatra ohatran'ireny hoe mitaky ny rariny ary mahatsapa fa tsy rariny ny zavatra ataon'ireo mpanao politika ireo. Ndrindra fa ny tsinjiny mafy tao le malama loha. Le malama loha baka Antananarivo. Za koa nge efa tonga saina amzany koa e! Fa nanino moa ty fitondrana ty hatramzay malama loha foana? Marina nge raha tenenin'i Luc Hervé io e! Hatramzay tsy mba nisy cote mihitsy mba ho lasa filoham-pirenena. Fa malama loha foana zany filoham-pirenena hatramzay. Fa nandritry ny firy taona zay. Ary io province capitale io tsy ovana mihitsy fa atao Antananarivo foana ny capitale de Madagascar. Fa angamba io tsy mety atao amin'ny tany hafa io capitale io. Zany hoe raha fa nataoko zay ny fandinihana dia tena marina ilay tenin'i Luc Hervé hoe miparitaka maneran-tany ny malama loha handevo sy hanjanaka. Fa eto aho zany dia manentagna indray zany hoe za ndraiky tsy magnilikilika foko na raza na firazanana fa magnentana za sady milela-paladia anareo a mba omenareo fitondrana koa zay côté zalah. Aza ataonareo Antananarivo foana ny filoham-pirenena fa mba mangataky re zay côté a mba toloranay koa ny fahefana ny fitondrana. Aleo mba zahay baka côté koa mba hitondra firenena fa tsy nareo Antananarivo foana no filoham-pirenena. Ka mangataka aho zany mba tsy hilatsaka intsony Andriamatoa Ravalomanana sy Andriamatoa Andry Rajoelina indrindra fa Hery Rajaoampiana zay ao am-pitondrana. Mangataka anareo aho mba tsy hitondra tsony nareo satria fa ampy ho anareo zay zalah mba omeo anay côté koa ny fitondrana fa tsy de nareo Antananarivo foana ny hitondra hatramizay mba toloro anay côté koa ny fitondrana. Ka za zany de tena agnisan'ny mankasitraka amle raha tenenin'i Luc Hervé hoe fahatsapan-tena ny tsinjy azo lena zay ataon'ireo baka Antananarivo reo. Ka izay mihitsy mahatonga zay côté zany amzao fotoana zao tokony hitsangana tsika handray ny fitondrana koa. Ka eto aho de mitsangana, izaho manokana aloha de efa resy lahatra an'izay. Ka eto aho zany manentagna antsika côté rehetra satria tsika moa mbola hitady filoham-pirenena, iza moa le olo hilatsaka filoham-pirenena? Fa izaho zao de efa nanolo-tena hoe za hitsangana hilatsaka filoham-pirenena za. Ary hanavotra ny côté sy hanavotra, za ndraiky tsy hoe hanavakavaka firazanana.